Investigations Mada, manan-danja ny hevitrao. Inona no mampiavaka ny any ambanivohitra ao? Any ambanivohitra anay zao any amin'ny faritra ny atsimo atsinanana iny any Vangaindrano. Fiaviako sy ny tanindrazako sy misy ny fananako rehetra mikasika ny fambolena sy ny fiompiana sy ny fasan-drazana. Mampalaza azy moa zany dia mofo mangahazo ny azy no tena mofomofo fanaony, ohatran'ny hoe koba aty amintsika aty ampovoan-tany zany. Avy any ambanivohitra any Antsirabe, avy any Manandona dia fambolena ny vary no tena mampalaza azy. Fromage nga no tena mampalaza ny hoe Antsirabe, faritra Antsirabe sy ohatr'izany. Zahay Atsimondrano fa mbola misy ambanivohitra hafa fa eny zay no mipetraka. Le ambanivohitra aloha zany no tena azoko tantaraina tsy mitovy amin'ny taloha intsony. Na ny tanimbary efa tapitra anaovana biriky, ny trondro efa tsisy intsony, ny ala efa ripaka lasa efa mivadika tanàna daholo. Teo amin'ilay tanàna nisy anay, zay maha mpanefy an'ilay mpanefy, tena manefy mihitsy ny tao. Taloha, ny ilan'ny tanàna iray manontolo voasary fa tena tsisy intsony na ny iray ary. Tena zary asaina amin'ny ratran-tanana sisa. Efa antitra ilay teo aloha dia ny tato aoriana tsy namboly intsony. Ny anay izao any Arivonimamo, any Ambohitsinandriana. Souvenir mahafinaritra izany, mihaona amin'ilay fianakaviana izay betsaka ny tsy fantatra moa. Mananasy no tena malaza amin'ny Arivonimamo. Misy an'ilay ohatran'ny nem amin'ny ariary zato ireny ao an-tsenan'Arivonimamo ifandrombahana kely. Ankoatra ny mofogasy saramanonaka moa izany. Ah, Antsirabe iza tsy mahalala fa ny ovy. Ambohimangarova any ambanivohitra anay. Tsy dia misy mampiavaka azy ankoatry ny hoe mankafy omby satria tamin'ny andron'ny mpanjaka taloha moa dia ny omby no tena sakafo dia izay izany no tena hoe tiatian'ny olona any kokoa sy mampiavaka ny olona any kokoa satria tsy mihinana kisoa ny ankabetsahany. Koba, saosisy, matetika mividy ihany rehefa tafandalo any Talata Volonondry. Fa any Ambatomirahavavy mamonjy fotoam-pivavahana, izay no tena andehananay any ambanivohitra. Calme izany aloha, izay izany aloha no mampiavaka any ambanivohitra. Ny olona mbola mifankatia daholo, be voasary any. Ketapotsy no mampiavaka anay any. Eo Alakamisy izany dia efa ketapotsy e. Manakasina izany, Rivomamo, RN. Rehefa mankany izao izahay dia ohatran'ny hoe hividy fary, hihinana bononoka, mety hoe masisosiso izy amin'ny olona fa hainay tsara ny mahandro an'azy satria izahay avy any. Izay no mampalaza ny any aminay. Ny ambanivohitra anay izany any Analavory. Ny aminay izany tena faran'izay tena tiako ho any izao amin'ny zoma. Avy miasa dia ho any. Direct, verina alatsinainy maraina. Ohatr'izay foana isan-kerinandro. Sakafo mampalaza ny Itasy izany dia trondro sady matsiro. Hoe any Ambohimandroso moa dia efa malaza hoe karaoty, ovy, ny ankotrana. Investigations Mada, manan-danja ny hevitrao.